Nanao hevitra mikasika ny fanambaran'ny Tim Iroso amin'ny fitsipaha-pitokisana ny governemanta ny depute Nèvre Olodina filohan'ny TGV Borory tany fahadimy no sady birao politika mapara ho azy dia tsy ny depute Tim Vitianisa no afaka manao ny motion de censure volaravo avy sy tsy rakotoarsan. Tsy ny solomavam-bahoaka Vitianisa 15 no afaka manao ny motion de censure. Misy ny fetrisa takina amin'ny lalam-panorenana hoy ny depute Nèvre Olodina filohan'ny TGV boribory tany fahadimy no sady birao politika ny mapara manoloana ny fanambaran'ny depute Tim mangataka ny fitsipaha-pitokisana ny governemanta Tsaikristian. Nosoritany fa misy ny fetrisa takina ao amin'ny lalam-panorenana mikasika izay fitsipaha-pitokisana ny governemanta izay. Manoloana nge ny fangatahana motion de censure atao amin'ny tokotinina ireny moa dia ao anaty lalam-panorenana moa izany tsy misy hoe atao motion de censure koa ny solombavam-bahoaka fa tsy solombavam-bahoaka tsy miasa tsy nanao nininina teto amin'ny firenena sady Vitianisa ka solombavam-bahoaka 15 zany no angataka motion de censure dia misy fetra izy io anaty lalam-panorenana ka raha 15 zany a na andatsabato hatrany amin'ny tongony azy a tsisy motion de censure raikitra ao fa ny anay dia tsotra ihany a tsy ny Tima ny amelesona amin'ny fitondrana efa lesona ho azy angamba ny naharesy azy teo anatrehan'ny fifidianana fasao ny fielirano sy ny fihinana tao amin'ny filoham-pirenena dia be ny asa ary betsaka ny asa vitany governemanta fa zay membra ny governemanta tsy nahavita azy kosa na tsy nahavita contre programme tafony fihinany filoham-pirenena dia efa nisorona izy ireny tokony izy ary a dia tsy ny ministra rery tsy nahavita azy no metram-pialana fa ireo depute zay mahatsapa tena fa tsy mahavita azy tsy nanao nininina tsy nahavita lalàna tsy nahavita amin'ny contre programma nangatahany voaka taminy ireny ny tokony manaovana tokony atsapa tena hiala satria tsy misy motion de censure amina depute. Adiso ihany koa ny filazan'ny depute Tim fa misy RD manaraka azy anao motion de censure tsy misy zany na iray azy fa raha misy koa depute miala amin'ny vondrona politika misy azy analany azy dia izy azo esorona izy fa hatreto aloha dia mbola tsy nanala ny teo anivo ny IRD dia disoina tanteraka ny filazana tsao hoe misy RD efa miaraka amin'ny Tim izany na miaraka amin'ny mpanohitra mazavany e ny lalam-panorenany fa raha misy depute ka miala vondrona politika misy azy dia azo esorona izy hatreto aloha mbola tsy nanaly izay fa mampitandrina. Namaran'ny depute Nèvre Olodina fa ny filoham-pirenena sy ny premieristra Ianjy no mandinika izay ministra tokony ho esorona ary ny filoham-pirenena no manapaka izany. Namaran'ny Nèvre Olodina ihany koa fa mandeha soamantsara ny fanatanterana ny velorano sy ny vina ny filoham-pirenena ary betsaka ny asa vita.